Voalohany teny dia mananitra ny arahaba ho antsika vahoaka malagasy tsy vaky volo manaraka an'izao resadresaka izay fanaovantsika eto ary mamerina koa ny fiarahabana tratry ny taona vaovao 2026 isika rehetra ary mangataka amin'ilay Nahary tsy manam-paharoa mba ho taona zina hitondra fahombiazana, fanovana izay kasaintsika amin'ity firenenantsika ity ity taona vaovao ity. Izao angambany no tafatafa voalohany ifanaovantsika vahoaka malagasy taorianan'ireny hetsika mavaivay, hetsika nitakiana fanavaozana ary koa hetsi-bahoaka izay nahatongavantsika amin'izao fanovana izao. Miarahaba antsika ny tenako. Amin'ny maha solombavambahoaka dia andraikitra lehibe izany andraikitra maha solombavambahoaka izany. Ary tsy vitan'izany ihany koa mbola nahazo toerana filoha lefitry ny Antenimierampirenena ao anatin'ny faritanin'i Mahajanga, izany hoe miha-mitombo ny andraikitra azo sy sahanina. Ka ao anatin'izay izany tsy maintsy manaja ny fitsipika rehetra manaraka an'izay toerana izay fa aza gaga nareo raha ohatra ka tsy hita ohatran'ny taloha, izany hoe isaky ny zavatra mihetsika dia tsy maintsy miteny fa amin'izao fotoana izao tsy anjarako no manao an'izay fa anjarantsika vahoaka satria tsy amin'ny fanoherana intsony ny tenanay fa ao amin'ny fanjakana, ao anatin'izany mitondra ny anjara biriky manohana an'izao fanjakana fanavaozana izay mijoro amin'izao fotoana izao. Io no misy eo ary izy no mitondra ny fanovana izay nolazainy dia tohanantsika izay. Alohan'ny hidirantsika amin'ny zavatra nangatahiny vahoakan'i Mahajanga, io moa na dia olona anankiray na roa na telo mangataka ny hitenenantsika amin'ny zavatra tsy mazava aminy dia tsy maintsy valiantsika izay am-pahendrena, am-pahamendrehana ihany koa. Mangataka ihany tsika hoe inona moa ny fanovana misy ao Mahajanga? Manana olana Mahajanga taloha amin'ny resaka rano fisotro madio. Ary ny fokontany rehetra dia tana an'izay olana izay. Ka amintsika miresaka izao, ity fanjakana izay mijoro ity dia efa nitondra vahaolana raha tsy hilaza antsika fanolorana forage vao herinandro roa lasa izay. Amintsika miresaka zao misy famatsiam-bola avy any amin'ny Banky Mondialy izay hametraka siniben-drano telo lehibe ao Mahajanga izay vinavinaina ny fahavitantsika ary fahafahantsika misitraka rano tsy misy olana ny tampon'ny tanànan'i Mahajanga sy ny manodidina mandritra ny 50 taona. Ka inoako izany amin'ity taona 2026 ity tsy hisy olana ara-drano intsony ny tanànan'i Mahajanga Ville. Zay aloha dia efa zava-baovao zay vao hanomboka ny appel d'offre hiroso amin'ny fanatanterahany asa ny entreprise zay nahazo an'izay tolotra izay. Ka zay no tiako ilazana hoe fanovana hitantsika efa misy azo tsapain-tanana fa zay tsy tia hahita an'izay moa zany dia asakasakin'izay fa raha ny fanovana manerana an'i Madagasikara zany misesy amin'izao fotoana izao mandra-pahatongavantsika amin'ny concertation nationale hisafidianantsika ny rafitra izay hitondrana antsika eto amin'ny firenena any afaka mandray anjara ny olona rehetra rehetra amin'ny fifidianana izay mifanesy eo na filoham-pirenena izany na solombavambahoaka na senateur na ben'ny tanàna. Ka tsika androany tafatafa mahakasika an'ilay fanontaniana notadiavinareo. Alohany tiako ho tsapanareo fa ny solombavambahoakanareo tsy niova. Mbola le afak'andro hainareo tamin'ny mbola tsy solombavambahoaka, mbola le afak'andro tao anatin'ny fanoherana, mbola afak'andro ao anatin'ny fitondrana. Izany hoe tsisy zavatra niova eo ny principe izay ijoroantsika dia miady amin'ny tsy rariny. Ary mitaky ny hisiany mangarahara. Izay foana ny principe-tsika, tsisy zavatra miova eo. Ka ho valiako moa reny fanontaniana, tsy manome tsiny aho satria inona ny antony? Mety afangaron'ilay olona zany ny resaka fanaovana asa sosialy sy ny fanaovana politika. ary ny asan'ny solombavambahoaka amin'ny ankapobeny. Ka izay zany mety mifamahofaho izay zavatra izay. Satria ny atombohan'ny fanakianana an'ny tenako, ary za maneky an'izay, amin'ny maha mpitondra za maneky an'izay ary tsy tezitra aho ary tsy hamaly faty an'iza n'iza, dia ny tsy fahafantarana ny zavatra tena misy marina. Ka ho antsika rehetra zany, tokony hahay zany tsika hanararaotra amin'izao fanovana zao, hitaky ny zavatra rehetrarehetra zay manjavozavo tsy mazava. Aza adino nefa fa ny olona izay mitsikera ahy amin'izao mazava ho azy dia olona niaraka tamin'ny fitondrana teo aloha, izay olona tsy azo atao n'inon'inona tamin'izay hatramin'izao. Izany hoe tiako hotenenina izany olona mahavoavidy fanjakana, fitsarana, ny fitandroana ny filaminana, ny douane, sy ny sisa sy ny sisa. Tiako holazaina izany. Izay no antom-pisian'ny solombavambahoaka hoe ahoana no fomba rehetra ahafahana mandrava an'io tambazotra io an-tampon-tanànan'i Mahajanga izay nametrahan'ny vahoaka fitokisana amiko noho ny toetoetra izay ananako, ny fomba fiasa izay nataoko nahafantaranareo ny député-nareo. Resahintsika izany mahakasika ny hoe. Inona ny zavatra nitranga tamin'ny le 26 septambra teo an-tampon-tanànan'i Mahajanga? Maro moa nanontany hoe taiza anao nandritra ny fotoana maro tsy hita. Aza adino aho fa talohan'ny nandehanako nisy video nataoko hoe ho tonga aho hiaraka amin'ireo izay hanao tolona any Antananarivo. Tamin'izay mbola fotoana izay napetraky ny Clémence sy Baba ihany. Tamin'izay fotoana izay izany dia efa nanao déclaration zaho aho hanampy anareo any Antananarivo hidina an-dalambe, hirotsaka an-dalambe. Tazomiko ny teniko ary hitanareo izao tany Antananarivo nanomboka ny tolona nanomboka mandra-pilefasan'i Andry Rajoelina ary nipetrahan'ny président-ntsika ankehitriny. Assumeko izany satria fantako na ho ripaka antsika mianakavy ao Mahajanga ao, tsisy fialan'ny fanjakana izany na tsy mampihetsika ny volon'ny mpitondra izany aty amin'ny foibe izany fa niakatra mihitsy ny solombavambahoakanareo nanampy tosika ny mpitolona tany Antananarivo. Izay ny fipetrakiny fa manontany nareo taiza hoe nariako ny vahoakan'i Mahajanga, tsy nariana nareo fa nikendry ny tsaratsara kokoa tsika ahafahantsika mampi-réussir ny tolona izay nataontsika. Tanteraka izy iny, isaorantsika le Nahary fa afa-doza ny firenena. Ny point tsara zany hoe fantatra tsika tao Mahajanga tamin'ireny fotoana ireny, tsy nisy fihetsiketsehana zany tao Mahajanga ho an'olona ankoatra ny mpianatra teny amin'ny anjerimanontolo sy ireo ray aman-dreny vitsivitsy niaraka aminy ireo. Fa ny olona izay miteny amin'izao fotoana izao izany tsy nandray anjara tamin'ny hetsika nisy tao Mahajanga na indray mandeha ary. Ireo mpianatra ireo no namono ny ainy, namono ny ain-dreo, nidina an-dalambe isan'andro, nisy ny nanakasakana, nisy ny nampijaly azy ireo, nisy voatazona tany amin'ny violon. Izany ny zavatra nisy tao Mahajanga. Ireo olona tsy hitantsika ireo izany, le mitsikera be amin'izao izany, manenjika ny député amin'izao, olona niaraka tamin'ny fitondrana tao, ka tsy mahagaga izany. Ny zavatra nisy tamin'ny le 26 juin, le 26 septembre. Nisy ny vidéo mbola ao izy, jereonareo a, nahazo tatitra aho fa hoe misy olona hanao fihetsiketsehana, dia nanaovako vidéo hoe mandehana nareo manao fihetsiketsehana fa aza manimba fananan'olona. Jereonareo vidéo ao, aza manimba fananan'olona. Mbola tsy nihetsika akory ireo olo ireo a, eo amin'ny 15 na 20 personnes teo amin'ny jardin Kaela, efa nandeha zany amin'ny famakiana dokany teo an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Iny zany resahintsika manokana iny. Tiako lazaina zany tsisy fihetsiketsehana, tsisy manifestation tamin'ny le 26 nisian'ny vaky trano ireny. Zay moa no lazaiko hoe iny zavatra iny zany nomanina mba ahafahana mipaingotra ahy sy ny mpiara-dia amiko. Azavaiko aminareo zay fandehan'ny zavatra zay. Rehefa talohan'io fandehanan'io famakiana, fandrobana fananan'olona tamin'ny andron'ny le 26 septambra, efa nisy andian-jiolahy na andian'ny tanora maro nokaramaina tamin'iny fotoana iny. 1 million à 2 millions ny karaman'olona anankiray. Za moa zany eto manome sopapa sahady ho an'ny mpanao fanadihadiana. ary afaka manampy aho amin'ny enquête izay atao. Karamaina 1 million à 2 millions ireo tanora reo tao Ampasika ny foibendreo. Za tsy te hiteny foko fa fantatra izy ireo. Iza no nampanao recrutement, iza no nanakarama ary nandritra ny 3, 4 andro io karama io. Ny mpitarika karamaina 2 millions 5, ny chef d'équipe karamaina 2 millions ary ny mpanatanteraka karamaina 1 million par jour nandritra ny 4 andro. Raha olo tsotra tsy mahavita manao an'izany, raha tsy olo organisé tsy mahavita an'izany, raha olona tsisy mpamatsy tsy mahavita an'izany. Zay ny fandehan'ireny gros bras tamin'ny famakiana fananan'olona reny. Anampiako azy, be dia be ny opérateur économique telo efatra teo no niantso ahy nakan'olona vola, nakany ireo soi-disant sécurité civile sy ny mpitandro filaminana ho tambiny tsy vakiana ny magasin izy ireo. Nisy ny nakana 100 millions, nisy nakana 50 millions, niantso anahy zaho aty Antananarivo amin'izany. Misy anarana eo amin'ny 15 eo ireo magasin izay nakana vola tamin'ireny. Fantatra ny olona naka vola. Ary efa niantso ny procureur général eo tamin'izany, niantso ny procureur tamin'ny première instance, niantso ny commandant CR nangatahako hoe omeonareo ahy ny fanadihadiana. Mbola mpanohitra aho tamin'izany. Azonareo tsara ny fipetraky. Androany ambarantsika ampahafantarina antsika izay zavatra izay mba tsy hihinana am-bolony tsika. Izany hoe natao ireny zavatra ireny tsara omana mba hahafahana zany miankilopy anay. Mino ahy maromaro nareo raha tsy niongana Andry Rajoely fa tany Tsiafahy angamba no nisy ahy, tany am prison nisy an'ireo mpiara-dia amiko ireo. Jereonareo tsara rehefa tonga ny famakiana, fantatranareo tsara zany cosmos zany, zany Baobab City zany, à 40 mètres miala ny arrondissement, deuxième arrondissement raha tsy diso aho. Ka 40 mètres hoa, zany hoe 1 minitra anao tonga eo. Ny io toerana io eo tena ampovoan-tanànan'i Mahajanga, zany hoe na ny gendarmerie-pirenena na ny tafika malagasy na ny polisim-pirenena zany maretraretra ao Mahajanga tsy tonga 5 minutes tonga amin'io toerana io. Nahita nareo tao? Raha nahita nareo nitazam-potsiny. Eo zany ahitanareo hoe misy manoeuvre ao, zavatra nomanin'ny fanjakana tamin'izany foana io hoentina amelezana ny adversaire rehetrarehetra raha ohatra ka tsy nitondra amin'ny fahombiazana ny tolona natao. Dia jereonareo tsara ny vidéo a, reo miteny hoe niaro magazay. Ary amin'ny rond point ery ireo zany manao cinéma, manapoaka basy, sasany moa nanapoaka basy, mitazona antsy, famaky sy ny karazany, fa le magasin fa vaky tamin'izany fotoana zany. Efa mandeha le fandrobana. Zay zavatra hitantsika teo. Fa raha olona hoe tena hoe organisé ny rehetrarehetra tsisy afaka manao an'izany. Sarotra zany hoe andeha hamaky fananan'olona raha tsisy olona maniraka. Hoe tsy vitan'ny mivorivory eo anie, mivorivory anie tamin'ireny fotoana ireny tifirina lacrymogène. Raha polisy foana manapoaka bac, ataontsika fotsiny manao tir en l'air, manao tir en l'air fa tsisy olona mijanona eo nandray. Fa tsy nisy zany. Cinéma fotsiny zavatra nandalo ireny an, dia izy iny hitantsika amin'ny endriny iny. Dia androany an, hosokafana ny fanadihadiana mba hivoahan'ny mangarahara ho an'olona rehetrarehetra voasaringotra tamin'ireny na ny olona victime mahazo ny zony na ny mpanao ratsy hoentina anivon'ny fitsarana, tsaraina dia omena ny sazy tandrify azy. Inona ny fahotako amin'izany amin'ny maha solombavambahoaka anah, amin'ny toerana nahavoafidy ahy, mampanjaka an'izay fahamarinana izay, mampanjaka an'izay fanovana izay amintsika ao. Dia fahotako ve izay? Fahadisoako ve izay? Fanenjehako olona ve izay? Fankahalana ve izay? Samia misaintsaina tsika fa ny afak'andro izay fantatrinareo nomaly mbola izy amin'izao fotoana izao. Ka aza ataonareo afak'andro raha ohatra ka mamela an'ireo zavatra rehetra rehetra ireo tsy mitohy. Ary tsisy afaka hanery ahy hanajanona an'io na milliard 2 milliards aterinareo amiko. Tafiditra tamin'ireny sécurité civile, tafiditra amin'ireny mpitandro filaminana. Manana source aho. hanampy ny mpanao enquête amin'iny zavatra iny. Zay zany mahakasika an'iny zavatra natao tam'le 26 zay namakina fananan'olona reny. Misy tompony magasin adiniko moa zay nandefa sary amiko vitsivitsy hoe tia ny olona zay nitarika teo amy vidéo, tena milaza mihitsy hoe avy anao zao mamaky de miditra anareo rehefa avy eo. Zany hoe organisé zany ao tsara sariny raha tsy lefa tao izy fa tsy maintsy ho fatapoko fata-pirenena izany olona izany. Ka tiako lazaina zany raha anareo mahita hoe zahay nanao an'igny mahita preuve kely na mitovy amin'ny bolongany fasika anankiray, potiky ny fasika anankiray, miala amin'ny maha solombavambahoaka ahy za tsy mila esorina ny immunité, miala aho. Raha ohatra ka fa nandray anjara amin'ny zavatra tsy manjary ao amin'ny tanànantsika ao mametra-pialana hiala ao anatin'ny Antenimierampirenena. Zay zany tsy etritra tsy aritra ampidiriko koa mahakasika ny Antananarivo taty hoe nandoro téléphérique. Non, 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 tsy nanao an'izany zahay. Nivoaka zahay andeha hamonjy fivoriana de igny hitanareo misary iny akory ny hafalian'ny vahoaka samby ravoravo. Nandrara aza natao, tadidiko tsara teny amin'ny présidence teny hoe aza simbatinareo fa fananantsika ihany io. Zany no nataony, nandrara an'ireny olona saiky ihany ka tany amin'ny téléphérique de nitohizanay ny dianay. Ataoko entre parenthèse zay mba hazava aminareo fa tsy manana, tsisy dian-tananay nandray mahakasika ny fandrobana rehetrarehetra teto Antananarivo. Zay zany mahakasika ny 26 septembre. Ka ho tonga ny fanadihadiana. Ka tokony ho faly tsika hoe zay no nandrasantsika, tsy nisy teto a Mahajanga rango zay. Tokony ho ravoravo tsika hivoaka ny marina. Fa nefa gaga zao lasa nivadika attaque personnelle ho an'ny député zany zay zavatra zay, ka reny matoa zany niditra amin'ity asa ty dikan'izay tsy matahotra masomena. Ray zay voalohany. Faharoa, tsy matahotra tsiny amin'ny zavatra marina. Satria tsiny manody, tsiny mahavoa raha ohatra ka misy tsy rariny nataonao. Fa raha tsinin'olona victime ny hadalana ataony azy zany. Olo samy tipain'omby ny tengenany. Fa za tsy miditra amin'izay. Fa ny fantako fotsiny miroso ny enquête fantatra ny olona rehetrarehetra nanao an'igny angambany tsy misy olona mizaozao ambonin'ny lalàna amin'ny tanànantsika ao. Zay zany mahakasika an'iny aoka atsika zany tsy hinanam-bolony fotsiny hoe fankahalana na tsy fitiavan'olona fa fitadiavana ny marina sy ny rariny sy ny hitsiny satria misy fananan'olona simba ao noho ny complot atao. Ka nampitandro filaminana anao. Zakainao raha fa tafiditra anatiny eo anao. Na ianao izay olona bras droit ny fitondrana teo aloha. Zakainao io ary efa tratra ao anao fa aza ahilika amin'ny resaka valifaty mihitsiny fa tena hoe zavatra nataonao no hitsaran'ny fitsarana anao. Tsy miditra zay amin'izay fa manara-maso no ataoko, mandeha sa tsy mandeha ny fanadihadiana, misy risoriso sa tsisy risoriso, zay fotsiny no ataoko, tapitra eo ny asan'ny solombavambahoaka. Dia hiditra tsika satria tanànantsika io efa lazaiko benimbeny varavaran'ny ratsy zany Mahajanga zany tamin'ny fitondrana teo aloha. Mamoaka antsika Jamala mandeha Comoro, mandeha Mayotte. Tadidinareo zao saika anao ampamoaka ny encerclevan'ny force ny tranoko satria andeha hamoaka raharaha goavana tamin'ny tanànantsika aho. Tamin'izany mbola tsy solombavambahoaka, saiky nanao déclaration fotsiny nanao ampamoaka mahakasika ny corruption au niveau tao Mahajanga fa saiky nagnapoaka ny resaka vary zaho tamin'izay fa nodidin'ny force dia nahenako fotsiny le izy dia nadidina zaho tamin'izay hoe inona daholo ny source anao, dia navoakako reto daholo ny source-ko dia tsy nisy zavatra nahazo anahy fa nakasisina dia nipoaka feran'ny vary. Ilazako aminareo fa misy olo miaina, mivelona ary sambatra amin'ny alalan'ny fanaovana zavatra tsy manjary amintsika ao. Mamoaka Jamala mandeha Mayotte, Maurice, Comores, aiza tsy ahafantarantsika an'izany? Hein? Ary zay ny fehezandreo ny APMF. Transport maritime zany ahafahana mi-controler an'izay. Zay le teneniko hoe misy olo ambony lalàna mahavita mibaiko ny transport maritime, mahavita mibaiko ny douane, mahavita mibaiko ny mpitandro filaminana rehetra. Zay zavatra nisy tamintsika tao. Misy trafic d'être humain. Na tsika mampiditra clandestin avy any Comores mandeha miditra Madagascar, na tsika mamoaka an'ireo Comoriana zay alefantsika mandeha Comores na Mayotte. Niala tany Anosibe ireo mifindra amintsika a Mahajanga ao. Zagnahary angala baraka andreo. Igny nisy faty olona 17 hatratra, misy ny Somaliana, misy any Malagasy. Fa mafy io réseau ndreo fa zaho vonona hiatrika andreo amin'ity fanovana ty. Satria Rajoelina ndraiky Ravatomanga fa tsy eto izay ray mpiahy andreo. Ka za tsy matahotra hiatrika andreo forongony reo. Zay ny défi ambarako anareo. Tsy maintsy mivoaka vedette n'iza nandeha nitondra an'iregny olo regny. Eto tsika tsisy olo mifamitaka eh. Tsisy trace-na vedette, potika vedette na gilet de sauvetage na potika sambo na inona fa faty 17 fotsiny miparitaka amin'ny torapasika-tsika. Saiko nanao manœuvre dilatoire reo avy any Anosibe, Nosibe ino? Faty miala Anosibe ve tsy latsaky Ambanja, tsy latsaky Agnalalava, tsy latsaky Mahajamba, fa Majunga aty mihitsy satria nareo mieritreritra olo mine, olo adala nareo. Niala tamintsika ta Majunga teo iza jiaby mana vedette ary iza jiaby mpanao an'io aferana mpitaritra clandestin mandeha Mayotte io ndraiky Comores. Iza mpanao an'io iza? Tsy marina ny mpitandro filaminana tsy manana renseignement mahakasika an'izany. Zay mahatonga anah miteny hoe tsy maintsy miova ny appareil sécuritaire ao amintsika ao. Tsisy zanak'i Mahajanga sy tsy zanak'i Mahajanga zany andesinareo any zay fomba fisainana zay fa ambany loatra. Ny fahamarinana takintsika. Na zanak'i Mahajanga anao rehefa tsy manjary anao dia vandana kary anao zay. Fa aza milafilafoka hoe zanak'i Mahajanga Afak'andro manenjika zanaka Mahajanga oh io anie tsy baka Mahajanga igny resaka nareo igny resakin'olona mandrovitsihy député nareo tranquille amizay ka haiko tsara izy io misy zanak'i Mahajanga tsy maintsy ho tratry agnatiny io ao ary zanakin'olona avy amin'ny tanàna hafa tsy asaky anao an'io fa tsika Mahajanga ao 17 olona maty dia tadiavinareo zany ho totofana tsisy ouverture d'enquête ary tsy hotohizana ny enquête tsy avoaka hoe iza mpanao an'io. Fa raha miteny an'io aho dia efa io afak'andro tsy dia zanak'i Mahajanga, io izy olona tsy manjary. Hafahafa ihany ny fomba fisainantsika raha ohatra manaiky zavatra ohatran'izany hi persiste amintsika ao. Ka izy fa ambarako anareo mpitondra fanjakana ao tsy ankanavaka. Raha mahita risoriso ataony afak'andro ao samborinareo afak'andro fa zaho tsy ho namanareo. Hitanareo zaho tsy milafidafika aminareo. Tsisy mpiasam-panjakana namako zany, mpiara-miasa tsika. Fa ze tratry miaraky amin'olo manao ny afera maloto reo, miala tsiny, miala fondro fa tsisy intervention azo ataonareo aty. 17 reny olona reny faty teo. Am farany tsy maintsy ho jerentsika iny hoe aiza iny. Mbola aty Antananarivo aho fa lerany tonga eo hoe aiza iny, iza nanao an'iny. Tsy marina zany niala tamintsika ao fantatra iza ny tompony vedette mpitondra an'io ahoana moa misy malagasy maty ao de tsy nisy aritory ve tamin'ny fianakavianan'olo reo fantatra hoe efa nisy olona avy any ambanja niala regny tonga tao mahajanga aiza fianakavianan'iza iza ny nampiantrano azy tao majunga reo vahiny reo hotely taiza nisy andreo ka hadalanareo tamin'ny andron'i rajoely ataovinareo am-paosinareo ao. Fa tsika zao fanovana ary ho avy izy io, efa hitanareo izy io fa betsaka no mialokaloka any am-ponja noho ny hadalana nataony a, sasany mandalo fanadihadiana amintsika miresaka zao a, noho ny risoriso nataony sy ny zavatra tsy manjary nataony a, fa aza ahodina any amin'ny resaka hoe zay zanaka an'izao, zay zanaka an'izao, zahay antoko zao. Betsaka ny zavatra tsy nandeha teto matoa tsy tafarina ty firenena ty tamin'ny fitondrana teo aloha. Zay mahakasika an'iny faty 17 iny dia ho an'izay nanao an'izay, ndana ateronareo amin'ny mpitandro filaminana ny vatatenanareo hoe zahay tompon'ny sambo iny. Fa tsy faty tsy hita potipotika eo dikan'izay ny vonoina ireny olona ireny satria fantatra fa 40 millions no mitondra olona mandeha any Mayotte. 17 zany igny de firy zany 400 millions olona 10 a, dikan'izany fa any amin'ny 700 millions zany nahazondreo tamin'iny zavatra iny de natsipindreo agnaty rano agny regny olo regny. Mahavita raha tsika Majunga ao. Betsaka ny zavatra vitantsika ao. Dia mila ho tazomina ny mpitsara izay namandreo, mila ho tazomina ny mpitandro filaminana izay namandreo, dia député no mahazo tsiny. Afaka miresaka nareo raha hoe anao anie fagnateranay 5 millions par mois na 10 millions, na anao anie famenay vary na famenay vola. Afaka miresaka anareo raha ohatra ka nisy an'izay, fa tsy azonareo amin'izany ao. Raha hafa resahinareo fa tsy zay. Zay zany mahakasika ny resaka fahatolon'ny kararana atao Mahajanga. Idirantsika ny resaka fahaverezan'ny sambo AW. Zaho eto dia milaza aminareo, ministre ny transport moa any zaho aty, fa raha zaho tany dia nampionona amin'ireo tompon-kavana zany ny ministra vaovao. Io tsy baiko baka amin'ny Ravatomanga ohatran'ny taloha teo, satria le tompon'le sambo mifankahazo amin'ny Ravatomanga, dia ny enquête rehetrarehetra zany tsisy mandeha, dia ny olona rehetrarehetra zay hamoaka marina mahazo menace amin'ireo tompon-kavana ireo. Tsisy an'izany intsony zao, ary ho hitako mpitandro filaminana ahavita hanakana an'io. Ho jerentsika ao zay. Anareo zany hilaza eto hoe fa tsy asako ve manara-maso an'izay asan'ny ministeran'ny transport mahakasika ny fahafatesany mpiray tanindrazana amintsika. Sambo nitondra olona 30. Misy fianakaviana firy ao anatin'izay? Misy Malagasy firy ao anatin'izay? Dia avelavela ho azy iny satria zanaky ny tanàna le tompony sambo, dia antsika samitsika io. Ny olona manao asa soa tsy tokony kitikitina zany hoe zany ny fiainan'olona anankiray zany voavidin'ny asa soa. Za zany député fanjakana, zaho mpanao asa soa ao amin'ny Mahajanga, zany hoe mahazo mamono olona zany aho ankitsirano na ankolaka, mahazo mamono olona zany satria mpanao asa soa, satria zaho député tsy azo atao n'inon'inona. Zany ve no fomba fisainana mila ho arovantsika? Dia mieritreritra antsika handroso, dia ny fijoroako amin'izay zavatra zay ve no maharatsy ahy? Satria zay zany manenjika zanaka Mahajanga ao, satria zanaka Mahajanga maro losy, maro tsisy ilana azy ho an'izay mpanao azy, dia zao no omenareo tsiny, ka tsininareo zakaiko ary apetrako amin'ny soroko mihitsiny. Fa raha ny hadalana no ampitahoranareo hoe hanapaka fihavanana, tapaonareo fihavanana fa tsy olana. Solombavambahoaka no miteny zao, miteny amin'ny alalan'ny vahoaka fa tsy amin'ny alalan'ny communauté anankiray na fiaviana anankiray na finoana anankiray na foko anankiray, fa miteny amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy rehetra manerana Madagasikara, indrindra fa ny faritra izay nahavoafidy ahy. Ka noho izany sarotiny aho amin'ny ain'ny mpiray tanindrazana amintsika. Tsisy resaka mihitsy ny sambo very le 16 juin, firy mois zay, efa hiditra antsika sixième mois, de mbola very foana io sambo, tsisy déclaration avy amin'ny fanjakana, tsy miakatra fitsarana izy io, ny fanadihadiana very an-jambany, ireo tompon-kavana zay manana mpiasa ao anatiny io tsy misitraka fanomezana, efa nijanona efa ela. Ny olona zay miteny an'io atao hoe manala baraka, zay miresaka an'io mahazo menace. Tsika tsy fanjakan'ny baroa fa fanjakana tan-dalàna, misy lalàna mifehy azy. Raha ny fanjakana teo aloha tsy miraharaha an'izay, ny fanjakana amin'izao hentitra amin'izay fampiharana ny lalàna zay. Ka androany tsika miresaka eto, anjaran'ny fanjakana tanteraka no miditra amin'ny fanadihadiana mahakasika an'iny sambo very iny. Anjaran'ny fanjakana zany fa tsy anjaran'ny afakandro. Manara-maso fotsiny ny député-nareo hoe atao sa tsy atao, misy zavatra tsy mandeha amin'ny tokony ho izy ao, dia anjarako mijery an'izay. Za tsy mila vola manao an'io fa tena fitiavana tanindrazana sy mpiray tanindrazana, satria sarobidy ny aina, tsy voavidin'ny fihavanana zany ary tsy voavidin'ny vola. Zay no zavatra mila ampanjakaintsika amin'ny tanànantsika eo. Ka ze ho an'ny tsy mahazaka an'izay, mila manindry fo, manomana ny fomba fieritreretana fa tsy maintsy izay no iainantsika ao. Ka tsara ny hafantarantsika an'izay zavatra izay mba tsy hafangarontsika hoe manenjika olona mpanao, be dia be ny olona mpanao asa soa Mahajanga, fa ny anay moa zany avy any ivelany tsy dia misy lanjany loatra, fa nefa fahitako azy. Namaha olana nandritra ny fotoana efa amam-polo taona ny nanaovanay azy ary mbola mitohy hatramin'izao ary mbola ho betsabetsakin'izay no ataonay eo an-tampon-tanànantsika sy ny manodidina ary mbola havonona ny tenanay hanao an'izay fa tsisy valerany io amin'izay olona mitsikera fa tsy problème zay fa ny soa atao levenam-bola, tsisy olona very manao asa soa ary tsika tsy manenjika olona amin'ny asa soa ataony. Satria samy manana ny finoany tsirairay ary mikatsaka ny mahasoa azy amin'ny fiainany any ankoatra ka tsy afaka ifandrarana izany fa ny mamporisika aza no atao mba betsaka ny olona manao asa soa dia mba mifanampy tsika satria tsisy manana ny ampy. Zay ny fomba fisainana zay, zay ny fomba fiainana ihany koa. Fa ny asa professionnel sy ny lalàna mipetraka zavatra hafa koa zay. Hoe tsisy oa olona ambonin'ny lalàna, ambanin'ny lalàna. Tsy nampiharina ny lalàna taloha fa amin'izao mihatra. Zay zany mahakasika an'iny. Fahatelo farany point mahakasika ny resaka hoe fanalana solombavambahoaka zay tsy nanatrika session. Zany hoe 2 volana angarangidina zahay manao session ordinaire. Nandany an'iny loi de finance initiale farany teo. 2 volana angarangidina zahay nanao fivoriana tao. Misy ny solombavambahoaka ninia tsy tonga nandritra an'izay 2 volana zay ary tsy nametraka antony tsy natongavana. Nazahoako tsiny zay fa satria misy solombavambahoaka ny Mahajanga, faritany Mahajanga telo be zao, satria za vice président ny assemblée nationale faritany Mahajanga, hoe tsy niaro azy ireo. Ny lalàna mazava, ny règlement intérieur, ny lalàm-panorenana dia manazava, manala tena ny olona tsy manatrika session. Ka fahotako ve? Tsiniko ve? Raha ohatra misy ny fampiharana ny lalàna, nefa efa fantatra an'ireo solombavambahoaka ireo zavatra miandry azy, fa ninia izy satria ny fanjakana teo aloha afaka baranainy, ino moa nanaovandreo azy zay? Baranainy anao miditra, baranainy anao mivoaka, mangalatra anao tsy bedy rehefa miaraka amin'ny fitondrana, mamono olona anao tsy azo samborina rehefa miaraka amin'ny fitondrana, diovina foana, ohatran'ireny fatin'ny kararana atao Antananarivo ireny, nisy papasôsy. Dia zao ndraiky tsika zany miverina ndray hoe io fa tsy tia zanaka any Mahajanga satria misy telo be zao tafiditra anatin'iny. Nazavaiko aminareo, tafiditra any Analalava, tafiditra tao Mahajanga voalohany, tafiditra député Mitsinjo. Ah olobenay! Tsy ohatran'izay ny fomba ifampitezahantsika. Zany raha hiresaka olobe zany tsika, zany misy signification maro zany vao afaka ametrahantsika ny olona anankiray hoe olobe. Tsy ny olona nahazo taona rehetra atao hoe olobe. Tsy ny olona misy volo fotsy rehetra na sola atao hoe olobe. Fa jery no maha olobe olo. Ny fomba fisainany no maha olobe olo. Fa tsy amenareo tsiny aho satria hiaro an'io zavatra tsy fanarahan-dalàna io. Ary tsy maintsy mijoro izany izao. Tsia. Voafetra ny andraikitra izay sahaniko. Mamaha ny olana rehetra izay misy amintsika ao, araka an'izay azoko atao, voafaritra agnatin'ny fampiharana ny lalàna. Fa za tsy afaka hi-depasser an'izay. Fa za tsy hamaly an'izay hoe, tsy hamaly an'izay resaka zay hanavonavona hoe tsy zaho anie niteny an'ireo solombavambahoaka ireo aza manatrika e. Hafa koa mafipetraky an'izay fa tiako holazaina tsy nisy nanakana an'ireo. Mandainga ny lehiben'ny mpanohitra milaza fa hoe noho ny fitandroana ny ain'izy ireo. Inona problème-ndreo? Inona problème-ndreo? Ny anakiray manompanompa olo am Facebook ao tsy mety misy farany, izy iny hitantsika iny, na filoham-pirenena aza tsy asiany fotony, tsy asiany dikany, ny fiandrianam-pirenena ara hitsakitsahiny, iza nandrahona azy iza? Ka vandin'i Rajoelina nampianariny anareo a, tazominareo fa zahay kosa amizao mpitondra vaovao no mitondra anay a, mitondra anay amin'ny mahitsy a, dia arahinay izy. Zahay sarotiny amin'io ary mamalavala an'io ka raha tsy henonareo zay nandritra an'ireny fotoana ireny, tsy fisolelahana mihitsiny fa fanaraha-maso ary hentitra zay, tsy ho vitako za samirery fampandrosoana an'i Mahajanga io fa iarahantsika rehetra io, na faritanintsika zany na io tanàna misy antsika io. Aoka tsika hifanampy hifanohana amin'ny zavatra tsara fa tsy amin'ny zavatra ratsy. Ary aza mitonontonona an'io resaka Mahajanga io fa samy tompony. Fa tsika lasa manjary manao faux débat tsika. Malagasy tompon'i Madagasikara, Malagasy tompon'i Mahajanga na province io na Mahajanga ville. Ny olona izay avy any ivelany aza mangataka nationalité amintsika, ohatran'ny karana zao fa manana nationalité malagasy, ny Komorianina izay nifindra monina amintsika izay mipetraka ao Mahajanga fa manana nationalité malagasy. Tsy afaka lazaiko mihitsy indreo tsy gasy satria efa manana nationalité, mizaka ny zom-pirenena malagasy na vazaha io, misy vazaha ao, misy komorianina koa, metisy komorianina maro efa gasy reo, za tsy handroaka andreo mihitsy satria mpiray tanindrazana amiko reo ary efa mahafeno ny fepetra ka maha ray aman-dreny ahy amin'ny tanànan'i Mahajanga mitandro an'izay unité izay zaho, mitandrovana ny fihavanantsika. ny firaisankinantsika fa tsy amin'ny zavatra tsy manjary. Makasika ny intervention zanaky ny Mahajanga azon'ny problème mitsangana zahay fa kosa raha ohatra tafiditra anatin'ny zavatra tsy ho vitanay, inona moa ny zavatra tsy ho vitanay? Ny olona anakiray zany ohatra ny ataontsika ohatra tafiditra ao anatin'ny resaka destabilisation, fanonganam-panjakana, amin'ny fomba karakory ahafahako hiaro an'izay olo izay? Ny lalàna ara fa manenjika azy, intervention otrany ahoana no ataoko amizay? Tsy ho vitako zay. Za tsy hamita tena, tsy ho vitako zay. Reo député rehetra rehetra nahazo ny problème reo na avy am faritra misy antsika na tsy tsia, tsy ho vitako hanao intervention amizay satria ny lalàna mametraka ahy ho ambanin'ny lalàna. Otran'izay koa reo zanaky tsika tratran'ny problème. Rehefa mihoatra an'izay fefy zay tsy vitako fa raha ohatra olona. Tsy meloka izy. Hamoronana dossier za tsy maneky n'iza n'iza za tsy maneky raha olona hamoronana dossier ary tsisy an'izay fisainana zay amizao. Ny olona zay iangarana anaovana tsindrazolena zahay zany a tsy maneky an'izay a ary zaho mihitsiny a vonona hiady am'zay zavatra zay. Ka alohan'ny hamaranako azy zany a tiako ny mampahafantatra antsika vahoakan'i Mahajanga fa betsaka ny asa vitanay. Tsy vitan'ny mandray olona aman-jatony zay isan'andro, mamaha problemo zahay, tsy kely iny koa, mihoatra an'izay, na tsy isan'andro a, fa mamaha problemo zahay. Ataonay zany a, ary tsisy risoriso zany a, fa efa nahazo a baiko ny retraretra mamaha ny problemo amin'olona retraretra iharany tsy mety. Farany dia farany dia zao a, ho an'olona retraretra zay tratran'ny tsindrazolena, tratran'ny katramo, fanambakana, abus de pouvoir, sy ny sisa sy ny sisa, mahatsapa an'izay nareo a, tongava amin'ny solombavambahoaka ao fa raisiny ary vahainy izay. Na olona solombavambahoaka ianao manao tsy mety, tsy azonao amin'izany afak'andro ary misy cas zany. Rehefa hanao zavatra tsy mety ianao a, tsisy lalanareo amin'izany ary tsy maneky an'izany aho. Na mpitondra anao. Na olom-panjakana ambony ianao, rehefa zavatra tsy mety aza terena ny mpiasam-panjakana, avelao ireo miasa malalaka fa aza anaovana tsindry hoe tsy maintsy izao ty, tsy maintsy gadraina ty, samborina ty, ataovy an'izao ty. Ny olona manao zavatra tsy mety zavatra hafa zay, fa hoe olona tsy tiana tsy maintsy enjehina tsy mety zay. Tsika manaraka ny rariny sy ny hitsiny. Tiako zany hiresako an'izay zavatra zay nandroany mba hahaizantsika fa hoe Tsisy fanenjehana olona be fahatany zany eto ary tsisy fanenjehana zanaka Mahajanga zany eo, zay teneniko hoe mihavana tsika, mitambara tsika, andao hiaraka tsika hampandroso an'io tanàna tsika io, hitanareo angamba tsisy valifaty ao fa fanjakana no asany ary ho avy izy io, tsy hilaza nareo fa hoe valifaty io, betsaka ny zavatra tsy nandeha tamintsika tao, na tamin'ny governorat zany, na tamin'ny commune zany, na tamin'ny olon-tsotra zay nanao zay zavatra tiany nataony zany, nisy an'izany, ka raha fanjakana manao an'izay androany na rapitso aza mifanome tsiny tsika, mifankafantatra loatra tsika io. Zay moa zany no amaliako ny fangatahan'ny olom-bitsy na maromaro mangataka fanazavana mahakasika ny zavatra niseho teo. Avelao antsika mba hiaina ao anatin'ny fahamarinana fa zay ihany no hanampy antsika amin'ny fampandrosoana an'ity firenenantsika ity. Dia mahaiza antsika misafidy ny lalana hizorantsika sy alehantsika satria tsy afaka hiditra amin'ny election tsika raha tsy manova ny lalampanorenana. Mikitika an'io lalampanorenana io. Tsy maintsy miditra antsika ao anatin'ny cinquième république. Tsy fotoana zao no angatahanareo décentralisation hoe ataovinareo izy eo, tsy tetezamita zao no anaovantsika an'izay fa ny fotoanan'ny concertation nationale, mivonona ny faritra tsirairay hametraka ny rafitra takiany. Za moa dia efa mametraka foana na province autonome na Etat. federaly. Tsisy ankoatran'izay roa zay no avy aty amiko aty. Zay no hanavotra an'io firenenantsika io. Zay no hanavotra an'ity tanindrazantsika ty sy ny Malagasy. Fa tsy état unitaire zany velively. Efa niadivako hatramin'izay nareo gaga hoe aiza anao tsy miteny. Ho avy concertation. Hisy au niveau ny fokontany, ny any amin'ny commune, ny any amin'ny district, ny amin'ny chef lieu de région, amin'ny province. Miraisa feo tsika amin'izay province autonome zay na état fédéral zay. Zay. Tsisy ankoatran'izay. Fa tsy miova tsika. Mbola tsika foana io. Fa mitondra amin'izao ny vahaolana no aroso fa famahana olana no atao, fanazavana an'izay zavatra malotoloto no atao fa tsy hoe problème. Tsy problème io. Tsy fanenjehan'olona io fa fanovana io. Mila mizaka amin'izay nareo, mizatra satria zay zavatra niadivantsika ny mila ampiharintsika. Misaotra tompoko a. Mankasitraka anareo nihaino a. Mbola ho avy tsika hanao tatitra ny zava-bitan'ny solombavambahoaka amin'ny fomba ofisiely ao amin'ny tanànantsika satria voasakana tsika taloha fa amin'izao tsika afaka manao tatitra manaraka ny lalàna ny retraretra ao anatin'izay a, na zaho a manara-dalàna ihany koa tsisy sakana amin'izay a fa tena ataontsika am-pitiavana ny fampahafantarana ny zavatra retraretra kasaintsika atao sy izay atao sy ny asa vitan'ny fitondram-panjakana. Miasa fanjakana tsika ao. Tohanontsika io président tsika io fa tena manao izy io, manao izy fa manao raha tsy mora surtout firenena novonoin'olo nandritra ny fa presque firy taona nitondran'i Rajoelina teo. Trosa milliers de milliards ka tsy maintsy mitaky fotoana 2 mois tsika, 3 mois tsika zao Tananarivo nangina tanteraka. Ary raha vita ireo projet Sahofika sy Vohibe izay ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao, tsisy délestage intsony eto Antananarivo. Nefa zanaka amin'ny faritra no mitondra. Io lazaina foana io resaka cause côtière, cause au plateau, maro fa fitiavan-tanindrazana tsy mametraka foko ary tsy mametraka fiaviana io, tsy mametraka finoana io. Fa ny fitiavan-tanindrazana tompoko ho an'olona izay tia tanindrazana. Zanaky ny Tananarivo nitondra nandritra ny fotoana maro nefa jerevo rano naina ny Tananarivo. Zanaka ny faritra zao mitondra izy eo jereo nareo 3 mois fotsiny tsy délestage efa vitsy ny ahitanao délestage eto Antananarivo. Ka inona mahatonga an'izay? Zay le fitiavan-tanindrazana zay. Tsika tokony ho fier misy an'io président io. Fierté-tsika io. Arovantsika io. Ampiantsika io. Aza fitahin'olo. Rajoely firy tao tsy nahavita nagnova an'ity firenena ty. Olo 3 mois mamaha problème ny Tananarivo eky resahintsika Majunga zao fa hiova koa resaka rano. Province hafa fa mandeha. Amin'ny région Androy fa hidiran'ny rano. Misy asa mandeha malaky ao. Ny route nationale mandeha eran'i Madagasikara amin'izao fanamboarana. Za tsy hiteny resaka maro anareo amin'ny région Melaky. Ho vita lalany Maintirano tsy didy. Za tsy hiresaky raha maro satria za tsy mpianatra an'i Rajoely fa ho hitantsika eo zay lafa lerany mandeha zay asa zay. Tiako ho tenenina tsy hahita président karaha io tsika. Sarotra ahitantsika président tsotra antsoinao amin'ny andro atoandro azonao, antsoinao amin'ny andro alina azonao, magnome numéro téléphone, mbola ino koa tadiavintsika. Tsy misy ange Gabriel hitondra antsika eto. Tsy misy ange de mort hitondra antsika eto fa olombelona ihany a, fa rehefa metimety a, tsaratsara, mahitsihitsy a, zany ilaintsika. Fa rehefa tena hoe fa tsy izy e, izy igny dakaintsika igny. Agny izy nanao sesitany a Dubaï. Ka zay izy a, misaotra antsika rehetrarehetra, amin'ny manaraka angamba antsika manao misimisy a, rehefa amin'ny fotoana ilana azy.